εκεί ένα θα μισεί ρογανιτή τάντο, εκεί ένα θα μισεί μια τάντο. Θα μπολατσείς τη ριστάζ όταν ζω, ζω ζάβατα, το τσίξω. Αν το έτσι θα μισεί αμζω αυτόν ζω, αν δεν τένε θα μανίρκ, αν αν δεν τώρα τσούει να μέτρα πιλάν. Μπα φάνα ρίου, φάραν ζεμάκια, ίσο ούλα να ζεμάζουν φαόξεω, θα τένε σα γύραν φαόκα, αμπρέσακα, τσίωση αράν. Εφα μητσέρι, αριέφα, μανάου, ανιζαί, άσου ατώ ρίτσα ρίτσα, νιφίτρο τραπαντζακά. Φαίνουν φεπέτσα του κνιαλά νιφλού αμπίρινινα άντρα τσουελίου αμνή φίτουν τραπαντζακάν. Nangatakan fametrampialan'ny filoham-pirenena Andriratsoely Guy Maxime Ralaiseheno manoloana ny toejava-misy izay efa tena mihoatra ny fefy mihitsy. Efa mamono ny vahoaka malagasy iray manontolo ny fahatapahan'ny jiro sy rano eto Madagasikara amin'izao tsika amin'ny teny izao. Feno ny kapoaka ny vahoaka malagasy indrindra fa ny eto Antananarivo voapirofo amin'ireny fihetsiketsehana fidinana an-dalambe ataony vahoaka manerana ny tanàna an'Antananarivo renivohitra ireny izany. Nijaly tanteraka ny vahoaka malagasy ary leo ihany koa amin'izao tsy fisian'ny jiro sy rano ara-dalàna izao. Raha toa ka efa amantaonany marobe ny filoham-pirenena Andriratsoelina no nitondra teo ny tantana ity nosy Madagasikara ity, dia hita mazava tsara amin'izao trangan'ny zava-misy izao fa tsy mahavita azy ny filoham-pirenena Andriratsoelina. Efa tsy maninona tokony alàna. Tsy vitany ny mamany olan'ny jiro sy rano tao anatin'ny fotoana efa lava be nitondran'izay, efa fito taona hoy Guy Maxime Ralaiseheno. Ka raha tena olom-pirenena marina tokoa ny filoha Andriratsoelina dia tokony hametra-pialana avy hatrany izy. Raha tena te hampiseho izy fa tena hoe homme d'état dia ny fametra-pialana no tokony himasony. Efa niandry ny vahaolana maharitra ny resahin'ny filoha Andriratsoelina lava ny vahoaka malagasy tsy vakivolo manoloana ny olana tsy fampindrano, kanefa hatramin'izao tsy hita hoe ahoana. Mitovy amin'izany ihany koa ny olan'ny jiro, tsy mbola hita ihany koa hatreto ny tena vahaolana hamerenana azy aingana. Raha tsy ahivina nefa dia efa nanao fampanantenana ihany koa ny filoha Andriratsoelina efa taona maromaro lasa izay fa ho vitainy ao anatin'ny dimy taona monja ny zavatra tsy vitan'ireo mpitondra ny fanesisesy tao anatin'ny enimpolo taona. Nijanona ho fampanantenana ihany anefa izany satria tsy takory izay zava-bita tao anatin'ny fotoana nitondran'izay, vao mainka aza lasa niverina tany amin'ny enimpolo taona lasa indray i Madagasikara. Any toetsa vao misy amin'izao fotoana izao dia tena efa maniraka an'Andriamanitra tsy hoe lametra pelana. Raha rany ny olany rano ny olona tsy izy nisy voavaza ny olana zany to anatin'ny fitotoana ny mpindrano zao de tena raha ohatra zany ka izy le miteny azy foana hoe homme d'état de tena mila mametra-pialana izy ka tena misy eo amin'izany comportement politika na homme d'état zany fa tsy mety tsony ny toejava misy iainana amin'izao fotoana zao. Olany rano fa olana maharitra ozy Andriamatova tsy hoe aiza le vahaolana maharitra olany jiro fa olana maharitra no entiko zay tsy nisy tao anatin'ny enimpolo taona ataoko anatin'ny dimy taona aiza izany amin'izao antsika miteny izao vao maikitsika miemotra tamin'ny enimpolo taona lasa manoloana n'izany fahavoazana lalina. Hitantsika rehetra izao ihany koa fa tsy mahavita ny asan'ny governemanta ankehitriny, zara fa vita ny programa izay napetraky ny filoha sy nampanantenaina hatramin'izay ary tsy mitombona arak'izany ilay hoe Madagasikara tsy maintsy mandroso satria tsy tratra mihitsy ny tanjona ahafahan'ny Madagasikara miala amin'ny fahantrana hoy Guy Maxime Ralaiseheno. Mandeha makany amina empêchement zany, mandeha makany amina fandraisana fepetra ho an'ny gouvernement zany satria gouvernement ange tsy mahavita ny asany io le gouvernement défaillant. Zao zavatra zao misy dia tsy mahavita ny asany le gouvernement, zao zavatra zao misy dia tsy mahavita ny programma an'le filoha mpitondra amin'izao fotoana izao. Mazava loatra zany fa tena tsy mandeha makany amin'ilay tanjony mba hahafahana miala amin'i Madagasikara amin'ny fahantrana. Ankehitriny manoloana an'izany dia satria moa efa marobe ny vahoaka malagasy tsy faly amin'ity fahatapahan'ny jiro sy rano efa tena tafahoatra loatra ity dia nikoropaka ny filoha Andriratsoelina hitady vahaolana indray. Nampisehon'ny filoham-pirenena fa tsy makamakaina mihitsy izy fa tena miasa andro aman'alina tsy akijanona mitady vahaolana ho an'ny vahoaka malagasy rehetra.
Ka nanapa-kevitra nandena keny amin'ny jirama mihitsy ny filoham-pirenena Andrajoelina androany fahatelopolo ny volana oktobra efatra amby roapolo sy roa arivo, na dia vao avy namarana ny filan-kevitry ny minisitra nandritra ny tontolo andro azy izy. Hitan'ny filoha Andrajoelina ny fijaliana entin'ny telestage, ka izay no nahatapa-kevitra azy nidina hifotony teny amin'ny jirama mba hahafahany mijery akaiky hoe inona marina ny tena olana misy ao mahatonga an'izao fahatapahana tsy mety tapitra izao. Nanambara mihitsy izy fa hoe tsy hivoaka ny jirama raha tsy misy vahaolana roson'ny tompony andraikitra. Tamin'ity androany ity, tao anatin'ny resaka ny fanaovany tamin'ireo mpiasan'ny jirama, dia tena niaiky ny filoha Andrajoelina fa tsy mbola nisy ny toy izao. Marina hoy ny filohan'ny repoblika fa tena misy ny fiovaovan'ny toetrandro, misy ny haintany, fa tsy mbola nisy telestage mitovy amin'izao fotoana izao. Niaraka nitady vahaolana tamin'ny filoha Andrajoelina tao ny talen'ny jirama, ny minisitra tompony andraikitra ary ireo mpamokatra herinaratra. Nyresaka ny mikasika ny vahaolana hahafahana manena n'ity telestage lava reny ity. Nanome toromarika ny tale jeneralin'ny jirama mihitsy ny filoha Andrajoelina raha araka ny nambarany mba hamaha faran'izay iaingana n'ity olana telestage lava reny ity. Ekena fa misy fiovaovan'ny toetrandro, ekena fa misy ny haintany, fa mbola tsisy telestage ohatran'izao izao zavatra ataontsika izao. Araka ny teneniko teo ny vorony araka tamiko teo a, DG an'ny jirama, ny ministra sy ireo mpamokatra ny herinaratra eto Antananarivo zany. Zavatra natao zany dia ny hoe ahoana ny fomba rehetra ahafahantsika manena ny delestage, ary tanjona tsy maintsy apetraka zay ary tsy maintsy vita. Nameny toromarika amin'ny DG-n'ny jirama mba hijery manokana aloha ny fomba fitantanana, ary mbola tsisy delestage tena hoe namaino izao zany teto Antananarivo. Mbola nanome toky tao amin'ny tambazotra tserasera sosialy ihany koa moa ny filoha Andrajoelina araka ity hitantsika amin'ity sary ity, fa tsy maintsy atao izay hanarenana trany amin'ny 80 isanjato ny telestage eto Antananarivo sy ahafahan'ny olona miasa. Teto Bolamiopapana no atokan'ny fitondram-panjakana anampiana ny jirama, ka tsy ekena kosa raha efa ampandeferina ny vahoaka no mbola tsy tomombana nytolotra omena azy ireo ny filoha Andrajoelina. Nytanisainy teo ihany koa ireo toromarika izay nomen'ny tale arak'ilay nolazainy teo, atao izay ampandehanana an'ireo groupe goavana ao ambony manambola, na dia eo aza ny fandaniana solika 300 tapitra isariary isan'andro izay takian'ny fampandehanana azy ireo. Ho an'ny lavitra ezaka kosa dia hatramin'ny 1000 megawatt ireo ivotoerana mpamokatra herinaratra avy amin'ny angovo azo avaozina petraka manerana ny nosy, ary 250 megawatt amin'izany dia avy amin'ny famatsimbolan'ny fitondram-panjakana madiodio. Mbola namafisy ny filoha hatrany ihany koa fa na dia mafy aza ny iainantsika ankehitriny dia tsy maintsy hiaro antsika vahoaka malagasy hitondra ny vahaolana ary hitondra hazavana isaky ny tokantrano ny filoha Andrajoelina. Manarak'izany, malohana n'ity olana goavam-be hatrehan'ny vahoaka malagasy rehetra tsy akanavaka ity ihany koa, dia fotoana izao hitsanganan'ireo solombavam-bahoaka hitenenana ny zavatra tsy mety eo amin'ny firenena. Kanefa ireo solombavam-bahoaka voalany amin'izao ireo dia tsy misy matsaha mijoro ary normala be raha lasa kamo fidy ny olom-pirenena eto Madagasikara, lasa kamo vao misy resaka politika, satria noho ny tsy fahasahian'ireo solombavam-bahoaka amin'ny tenin'ny olantsika vahoaka malagasy ireo dia mahatonga antsika ho lasa viktima sahala amin'izao foana izany. Isika vahoaka foana no tsy maintsy voafarany hoe Guy Maxime Maralay Sehena. Solombavam-bahoaka voalany tao anatin'ny 5 volana dia tsy masaha mijoro maneho hevitra manoloana ny fahasarotana misy iaina ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Dia iza zany a no lasa viktima, ny olom-pirenena foana ny viktima zay mahatonga azy lasa kamo mifidy, lasa kamo manao politika. Raha nilazy Guy Maxime Maralay Sehena teo fa tsy mijoro ireo solombavam-bahoaka dia mandaha mitsipaka tanteraka an'izany kosa ny solombavam-bahoaka ny boribory tany fahaefatra Rafidy Manana Désiré. Araka ny voalazany dia tsy mangina velively ireo solombavam-bahoaka fa miaino, manara-maso, mijery ny zava-misy manoloana ny fitarainana nataon'ny vahoaka mahakasika ny jiro sy rano, ary mitady vahaolana ihany koa izy ireo.
miantso ny jirama sy ny ministeran-drano ary ny ministeran'ny angovity solombavam-bahoaka ity mba amahana ny olana fahatapahan'ny jiro sy rano io faran'izay aingana tao amin'ny tambazotra mpifaneraserana sosialy Facebook ary tao amin'ny fahitalavitra Real TV ihany koa nandritra ny fampalalam-baovao omaly. Nasiany teny ihany koa ny mahakasika ny sazy izay napetraky ny jirama ho an'ireo izay tara fandoavana ny vidin'ny jiro sy rano satria misy zavatra efa tafahoatra loatra ihany amin'io sazy io ka tokony hojeren'ny tompona andraikitra akaiky. Raha tena mandray andraikitra ireo mpiasa eo anivon'ny jirama sy ireo tompona andraikitra maro samihafa dia hita fa tokony ho vaova ihany io olan'ny jiro sy rano io. Tsy mangina izahay ary misy fotoana ozany fitenenana, misy fotoana hitenenana dia misy fotoana kosa mba anginana fa kosa miheno andro sy alina manaramaso mijera ny zava-misy a dia zao zany ny fotoana hitenenana hoe mba jerenareo re tompo ianareo tompona andraikitra ao anivon'ny jirama tompona andraikitra mahefa rehetra indrindraindrindra ianareo ao any amin'ny ministera ny rano ministera ny angova mba jerenareo farak'izay maika ary fahanareo farak'izay maika zao olana mianjady amin'ny vahoaka izao. Efa nandefa ny tenanay a taratasy tany amin'ny jirama nandefa ihany koa tany amin'ny ministry ny rano nanefa ihany koa tany amin'ny ministry ny angovo a manambara ny olana misy eo ny fitaraina vahoaka amin'ny resaka izay fahatapahana ny jiro sy rano zao hoe io ihany koa indrindrandrindra ny fotodrafitrasa mila jerevana fa io iandrindrandrindra ihany koa ny hoe afangatahana jerevana vaolana vonjy maika fa io maro de lesazy mety hoe nisy a ary amin'ny zava-misy de tokony mety hoe nisy foana hatramin'izay fa kosany zany a amin'izao fotoana zao hitana ihanyny misy zavatra tafa ohatra loatra tokony hojerevana maika dia hojerenyreo tompona anaikitra maro samihafa zany ka miantso izay ary raha ny fahitanay azy dia tokony zavatra azy vahana ihany io a raha tiana mandray andraikitra ianareo tompona andraikitra indrindraindrindra ianareo anivon'ny jiramany zany. Toy izao ny fangatahana nataony tao amin'ny Facebook mitondra ny lohateny hoe jiro sy rano. Miantso anareo amin'ny jirama sy tompona andraikitra rehetra mba handray andraikitra maika tompoko momba izao olana misy izao fa sahirana izahay vahoaka. Mila vahaolana satria manimba fiariana sy fiainan'olona maro ity jiro sy rano tapaka lavy ity. Mino aho fa manana vahaolana nareo fa aza atao sorony izahay vahoaka. Miantso fitoniana amintsika vahoaka kosa na dia sahirana sy sorena ary tezitra aza. Tsy vahaolana ny korotana sy mety fanimbana fananan'olona ka miangavy tompoko. Manaiky aho fa tena sahirana isika tompoko. Dia ery ambany misy ny solombavam-bahoakan'i Madagasikara Antananarivo 4. Ny solombavam-bahoakan'i Boriboritany faharoa Lanto Rakotomanga ihany koa dia naneho ny heviny manoloana ity olana misy goavam-be ity. Aminy dia tsy misy fanomezan-tsiny raha toa ka mitaky an'ireo solombavam-bahoaka hidina hifotony sy hitondra vahaolana ny vahoaka malagasy. Efa nisy ny dingana nataon'izy ireo ahafahana mamahany ity olana fahatapahan'ny jiro sy rano ity fa tokony ho azontsika vahoaka ihany koa fa mbola mila fotoana ny famahana an'izany olan'izany fa tsy misy magi akory eto ka tonga dia hivahaony eo ny olana. Mbola misy mantsy ireo fotodrafitrasa izay atao anatin'ny foiezaka sy lavitrezaka. Rarony loatra raha ohatra ka mitaky an'izay solombavam-bahoaka hidina sy hijery a hifampiresaka amin'ireo vahoaka ny vahoaka malagasy ary adidiny solombavam-bahoaka koa ny miresaka miaino an'ireo olana misy a izay efa tsy aiafenina ary hitondra an'izay vahaolana eny anivon'ny fiarahamonina izay. Efa ny fampiresaka izahay a tamin'ny antanatohatra eo amin'ny resaka jiro sy ny rano a ao anatin'le famahanany olana mantsy a dia aoka ho afantatritsika fa tsy hoe magi akory na hoe isy magi atao na isy zavatra tampoka fa misy ozy izy a ireo fotodrafitrasa tsy maintsy atao zany hoe a projet immédiat projet famahanany olana foiezaka antoninezaka ary mbola lavitreza. Ao anatin'izany fitakiany vahoaka zany ihany dia manentana antsika vahoaka malagasy ihany koa i Lanto Rakotomanga
mba tsy hanimba zavatra sy anakorotana rehefa manao ny fitakiana satria tsy vahaolana izany aminy fa vao mainka mampiditra problema. Vao mainka mihela ny famahana ity olana ity raha ohatra ka misy ny fahasimbana vokatry ny fikorontanana sy ny fanimbana zavatra hoy izy. Na zanona tsany dia voninahindray sy hain'ny tarainany vahoaka ny solombavam-bahoaka Lantora Kotomanga ary voninahanampy arak'izay tratrany. Tamin'ny farany moa dia nametraka ny fialatsiny tamin'ny vahoaka malagasy tsy akanavaka ihany koa ny solombavam-bahoakany boriboritany faharoa Lantora Kotomanga manoloan'izao fahasarotana mianjady amintsika vahoaka izao. Mino izy fa tsy ho ela dia voavany olana manoloana ny fahatapahan'ny jiro ity. Amiko izany a dia hoe tsy vahaolana ny manimba zavatra, tsy vao mainka miteraka fahelanin'ny asa ho atao, ary ao ihany koa tsy vahaolana koa ny fanaovana korontana, satria vao mainka ihany koa izany a miteraka fahasimbana indray a ao anatin'ilay izy. Fa zahay solombavam-bahoaka dia voninahitra any afaka mandray anareo a solotenany mponina, solotenana association, solotenany tsena, manazava sy mijery ihany koa, afaka mamaolana koa izahay a an'izay zavatra vitanay izany a eo no eo. Tamino a fa tsy ho ela dia ho voava izany fatapahan'ny jiro sarano izany, fa izahay moa izany a dia maneo ny fiarahana fijaliana amin'ireo vahoaka ireo, ary miteny anareo ihany koa ny fialatsiny amin'izay korontana kely izay a amin'ny ao anatin'ny fitondram-panjakana amin'ny tenako a fa efa mijery ary efa manao an'izay azo atao rehetrarehetra ny fitondram-panjakana. Misy ny lavitr'ezaka, misy ny foiezaka, ary misy ny azo vahana eo no eo. Izay indray ary ny momba n'iny video iny. Misaotra antsika rehetra izay nanaraka hatramin'ny farany. Azadino misabone sy manao j'aime ny video dia amin'ny manaraka indray.